Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompon'izao rehetra izao. Mino na tsy mahita aza, izany no tena finoana. Izay indray havana no lohatenin'ity vidéo manaraka ity. Mahalasa saina be ilay tenin'i Jesosy Kristy any amin'ny Jaona 2:20 manao hoe hoy izy taminy, satria nahita ianao dia nino, sambatra kosa izay tsy nahita nefa nino. Izany hoe misy anankiroa mihitsy izany ny fonctionnement-ny olombelona amin'ity resaka finoana ity. Ny anankiray dia ilay ohatran'ny Tomasy hoe mahita izy izay izy vao mino. Fa hoy Jesosy hoe tsara lavitra noho izay ilay finoana ho an'ny olona izay tsy nahita izy kanefa mino. Andao aloha fahitantsika natao hoe finoana. Fa ny olombelona rehetra manko dia manana an'io finoana daholo na mivavaka izy na tsy mivavaka. Ohatra fotsiny izao hoe misy olona miteny hoe tena mino aho fa ho avy ny orana androany. Inona mahatonga anazy miteny hoe ho avy ny orana? Manino izy no mino fa ho avy ny orana? Dia satria angambany mety hoe malomaloka ny andro, misy rahona mitatao, mety mandrivondrivotra sy ny toy izany fa avaratra raha teo koa ny andro dia mino izy fa ho avy ny orana. Izany hoe ilay finoana izany dia tsy inona fa fitambarana information be dia be izay atambatry ny olona dia manao conclusion izy avy eo manao hoe mino aho fa ho avy ny orana. Dia mitondra elo izy satria izay ilay finoana izay. Izay no mahatonga amin'ny teny hoe manana finoana daholo ny olombelona rehetra, fa ny finoana izay analantsika dia finoana miankina amin'ny zavatra hita foana. Ary eo mihitsy ny olona satria efa izay ny fonctionnement antsika zany raha vao resaka hoe finoana. Miankina amin'ny zavatra hita foana tsika, ka rehefa hoentina atao anatin'ny soratra masina amin'izay dia ozy ny olona hoe zay tsy mino an'izany fiainana mandrakizay izany satria izay mbola tsy nahita an'izany. Aseho sary izany, ataovy live, ataovy direct dia raha misy dia mino izay. Satria efa izay ilay fonctionnement antsika. Dia izay mahatonga ny olona hoe zay tsy mino an'izany hoe afo be izany e. Zay tsy mino an'izany hoe fiainana orina ny fahafatesana izany e. Aseho ianay, ataovy hitanay, fa izay rehefa tsy hitanay dia zay tsy mino. Izany ny olona. Ary izay fonctionnement izay koa no mbola mahatonga antsika kristianina rehefa lasa kristianina tsika, lasa mivavaka izany, dia sahirantsika mino mandray ilay ambaran'ny tenin'Andriamanitra satria ny aty amin'ny tontolo ara-panahy dia tsy ohatran'izay mihitsy. Fa ny aty amin'ny tontolo ara-panahy dia tena hoe na tsisy zavatra hita masonao ary dia manaiky ianao sady mino ianao dia izay ilay antsoina hoe finoana. Ary izay natonga an'i Jesosy teny na tsy mahita azy ianao kanefa mino dia sambatra kokoa ianao. Izany nahatonga ny Abrahama nambara fa ho rain'ny mino. Any amin'ny Genesis 2:20 miresaka ny fanekena izay nataon'Andriamanitra taminy. Dia nasian'Andriamanitra ny andrandra ny masony. Dia nijerevana daholo dia inona avy daholo ny hitanao? Dia kintana be dia be. Ohatran'ireo ny isan'ny taranakao izy. Ohatran'ireo ny habetsaky ny taranakao. Dia nefa raha angonina ilay information rehetrarehetra dia ny contraire an'izay no tokony hiseo satria efa antitra izy, efa antitra Sara, zareo tsy niteraka sy ny toy izany. Izany hoe tena mifanohitra amin'ilay zavatra nambara taminy mihitsy ny zavatra hitany. Fa izao tonga dia nino i Abrahama. Izany ny ambaran'ny soratra masina any amin'ny Genesis 2:21. Nino i Abrahama ozy izy ka dia nisaina ho fahamarinana izany. Izany hoe ilay finoana izany dia tena hoe na tsy misy ninina fahanao milaza hoe eny aza dia manaiky ianao dia tonga dia mino ianao. Izay natao hoe finoana ary izay natao hoe olona manam-pinoana. Amafisin'ny tenin'Andriamanitra moa izany Paoly rehefa miresaka ny Abrahama sy ny finoan'i Abrahama ny amin'ny Romanina 4:4 dia tena ambarany mihitsy manao hoe araka ny voasoratra hoe nataoko ho rain'ny firenena maro ianao. Teo anatrehan'izay ninony dia Andriamanitra mamelona ny maty, miantsony tsy misy tony misy, na dia efa tsy nisy nanantenana aza dia nanantena ihany izy kanino mba ho rain'ny firenena maro araka ny voasoratra hoe ho tahaka izany ny taranakao. Dia toy izantsika ihany ny vaky teny. Ary satria tsy nalemy finoana izy dia nihevitra ny tena izay efa ohatry ny maty fa efa tokony ho 100 taona izy sy ny fahafatesan'ny kibon'ny Sara, ary tsy nianana tamin'ny teny fikasan'Andriamanitra tamin'ny tsy finoana izy fa nampahirezin'ny finoana ka nanome voninahitra an'Andriamanitra. Ary natoky indrindra fa izay nolazainy dia ainy atao koa dia nisaina ho fahamarinany izany. Izany ilay finoan'i Abrahama izany. Ilay finoana izay mihoatra amin'ny zavatra hita mihitsy. Ilay finoana izay tsy miankina amin'ny hoe zavatra hitako ihany ny noko. Izany manko ny olantsika amin'izay satria etoko amin'ilay fiainantsika amin'izay izany ilay izy. Raha tenenin'Andriamanitra ianao izany hoe aza matahotra fa momba anao dia ilay zavatra paramètre be dia be ao anatin'ny lohantsika io
io no mahatonga ny finotsika iozongozona hoe tena kale izy tena enjana be le situation ka izy kosa ne pasteur tena zao ny nambarany dokotera ka le izy kosa ne tena danger be ane io toerana io hoe le izy kosa ne efa nisy an'izao ane nisy olona nanao an'izao to de zao nahazo azy reny paramètre be deaibe reny mbola atambatambatritsika zany hoe mbola mandeha amin'ny fahitana ihany tsika ny dikany ary le paramètre be deaibe atambatritsika na information any mahatonga atsika manao conclusion foana hoe sarotra be le izy de zay no mahatonga le tenin'Andriamanitra eto de le conclusion antsika de mifandona izy de lasa tsy manam-pinoantsika lasa misalasalitsika any amin'izay ambarany tenin'Andriamanitra fa ny tena finoana de zao fotsiny tsy manao analizy ny zavatra misy manodidina anao ianao tsy mieritreritra hoe inona fa zao fotsiny tenenin'Andriamanitra manao hoe zanako asany tanako adidiko ihany de zay fotsiny zany manaiky de mino ho tanterahan'Andriamanitra amiko zay ny finoana de zay ary zay no mahatonga ny olona be deaibe tsy mety mino satria rationnel ny olona de efa zatra le mode de fonctionnement ana olombelona foana hoe rehefa mino égal mila mahita mila mitsapa mila manaprofo mila manao an'izao nefa be deaibe koa ny zavatra tsy hitan'ny olona fa inony be deaibe zavatra tsy hitan'ny olona fa inony fa rehefa hoe aty amin'ny sehatry ny fivavahana izy de mandany olona ka amin'ty an'io ty ary havana de te hitarika atsika amin'izany mihitsiny amin'ty an'io ty hoe ny finoana de mihoatra noho ny zavatra hitanao ny dikan'izay zany de izao nisy tovavy tsy ela kory zay nanoratra tamiko de nresaka rava be mihitsy hoe za efa tapabolana alohan'ny fanambadiana za io zao izy nefa za misalasala be mihitsy hoe ity ve sa tsy tia no tokony alaiko vady raha miteny pasteur osy izy manao hoe tsy mety io lehilahy io de mbola voninahitra amin'ny androany isaraka aminy fa tena misalasala be mihitsy aho izy nefa fa vita daholo ny zavatra rehetra any a Madagasikara irosony amin'le fanambadiana toy izy hoe itsika de miroso tsy amin'ny fahitana satria inona mahatokana miteny izany ka izy tamin'ny anina tamin'izao koa izy nanao an'izao tamin'ny ovina izy le paramètre sy l'information be deaibe na angoninao de lasa manao déduction anao manao hoe tsy mino afa ity no vadiko na hoe tsy mino afa ho tsara ny avenirako raha izany no taonao de zao mandeha amin'ny fahitana ianao ary tsy tena toetsaina kristiana zany ny toetsaina kristiana de zao mandeha amin'ny finoana na tsy mahita zao mino afa Andriamanitra miazona fifankatiavanay mino afa le zavatra mbola tsy hitanao mihitsy mino fa tsy ala amiko ty mino fa ho ty izy mino fa zao de miroso ianao zay natao hoe finoana zany hoe ao amin'Andriamanitra zany no iorena ny finoantsika ka mahatonga atsika miroso tsy mahatoky ny vadinao fa mahatoky an'Andriamanitra de miroso ianao fa raha mahatoky olona ianao de misalasala eo foana ianao de tsy ahavita anambady mihitsy fa raha mahatoky an'Andriamanitra ianao de afaka manambady ny olona rehetrarehetra koa ianao satria Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetrarehetra ary ny zavatra tena tokony hahatonga atsika hanana fahitana raha zao ny fahitana ny asa mahagaga zay efa nataon'Andriamanitra ny hahatonga atsika tokony hoe hanana finoana rehefa mahita zavatra miseho de hoe zao nefa nataon'Andriamanitra izy efa nanao an'izao efa nanao an'izao izy efa nanao an'izao zao avy ny vitany de afaka manao conclusion zany tsika hoe vitany koa miatrika manampy ana amin'ity situation ty afaka mandeha amin'ny fahitana ihany tsika fa ny fahitana ny herin'Andriamanitra fa tsy ny fahitana ny zava-misy ety amin'ny manodidina antsika satria ny ety amin'ny manodidina atrika de mitonanao hiala amin'ny finoana daholo raha ny tena marina de amin'ty an'io ty aravana de te hitarika atsika mihitsy ny hoe manahoana ny finoanao mbola le finoana miankina amin'ny zavatra hitany maso foana ihany le maha olombelona ihany fe sa efa mba miakatra level efa mba miakatra grady ianao ka efa miteny manao hoe sambatra zay tsy mahita nefa mino za mino na de tsy mahita mampalelona indraindray misy olona mbola efa kristianina firitaona mbola miteny ihany hoe za aloha tsy mino an'izany fiainana mandrakizay zany za aloha tsy mino an'izany hoe fiainana ny fahafatesana nefa kristianina mpanompon'Andriamanitra sasany de zany mbola zavatra tenenina tsy mety mihitsy zany tsy manana finoana ianao zany ny dikan'izay ary tsy misy zavatra tokony porofona aminao akory ny hoe ahoana zao fa izao fotsiny mino sika na de tsy nahitara de izay le finoany Abraham zay de ozy izy le Romanina toko faha-efatra manao hoe tsy ho azy ihany ozy izy nanoratana izany fa nisaina ho azy ihany fa ho atsika zay hanisany zany koa de isika zay mino le nananganan'i Jesosy tompontsika tamin'ny maty tsy ho any Abrahama ihany zany no hoe ny finoana anamarinana azy fa ianao koa raha mino ianao ho amarinan'Andriamanitra amin'izany ianao rehefa miteny ny tenin'Andriamanitra hoe voavelany elokao aza mieritreritra be le omaly sy ny fakomaly zany ino fotsiny raha isosotra fotsiny hoe zay zany misaotra Jesosy fa voavelany eloko rehefa miteny ny tenin'Andriamanitra hoe tianao aza mieritreritra lavitra be tsony hoe ka zany inona zao aza mambiditra information be deaibe anatin'ny lohanao fa raha iso fotsiny zay teny zay hoe tia Andriamanitra manaiky an'izay na de mizavatra mifanohatra amin'izany raha zavatra hitako fa ohatrany hoe mijaly be ny fiainako tia Andriamanitra
dia izay natao hoe finoana zay natao hoe finoana amin'ny baiboly na dia mifanohatra amin'ny zavatra hitan'ny masonao aza dia minoa dia ho hitanao fa ho tanterahan'Andriamanitra aminao arak'izay inonao. Etrina tsara zany tantara zany dinio tsara zany fampianarana zany dia jereo daholo karazan'olona ao anatin'ny baiboly izay ambara fa manam-pinoana dia ho hitanao fa marina zany dia tanterao amin'ny fiainanao koa na dia tsy mahita aza dia minoa fa tsy mandeha amin'ny fahitantsika fa mandeha amin'ny finoana. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen.